fa tsy manaiky ny filatsanko fidian'olona manana nationalité frantsay na hoe manana zom-pirenena frantsay hilatsaka filoham-pirenena eto Madagasikara na iza izy na iza. Faharoa, mitaky tsy misy fepetra izahay ny isian'ny fifidianana madio mangarahara ary ekeny rehetra sy tsy misy osika. Fahatelo, mitaky izahay ny ampitoviana ny zony kandida rehetra mpifaninana amin'ny fahafahana maneho hevitra sy mamory olona tsy misy teritery. Faefatra, matsapa ny fanavakavahana sy fironana ataon'ny rafitra mikarakara ny fifidianana toy ny CENI, ACC, ny gouvernement collégial izahay ka mitaky ny andravana izany tsy misy fepetra ary anangana rafitra vaovao tsy mitanila isahana ny fikarakarana ny fifidianana. Fahadimy, aleo misoroka toy izay mitsabo. Raha toa ka tsy voavaha ireo rehetra ireo dia tsy mampirisika ny isian'ny fifidianana izay amin'ny 9 novambra 2023 ho avy izao mba tsy isian'ny korontana. Fahenina, mampirisika izahay ny anohizana ny dinika andatabatra boribory iraisan'ny kandida rehetra mba ahitana ny marimaritra iraisana ho tombotsoan'ny firenentsika sy ny vahoaka malagasy. Fahafito, manohana tsy misy fepetra ny tolona ho fitakina ny rariny sy ny hitsiny ataon'ny collectif de candidats izahay ary vonina ny fanometanana amin'izany. Fahavalo, miangavy retandroka ary ny vozona 10 alindahy mba tsy hikatsaka afa-tsy ny tombotsoan'ny firenena malagasy sy ny ainy vahoaka tsy ankanavaka ao aminy. Fahasivy farany, aza vela ho verimaina ny rany re mahery fotsika izay nanao sorona ny ainy ny taky ny faleovantena teo ambany vahoan'ny frantsay. Masina ny tanirazana.